Manolotra ny arahaba kilasy goavana manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mitoetra miandalana ny tsiokan'ny varatraza vinavinaina hihazo vahana moa izay ao anatin'ny 2 andro ho avy, raha hiverina malefaka kosa ny andron'ny alakamisy. Tombanana hisy fidinana ny maripana araka izany ao anatin'izay 2 andro ho avy izay, fa hiverina miakatra miandalana kosa any amin'iny faramparan'ny herinandro iny. Raha mahakasika ny toetry ny andro any andron'ny rahampitso ary any dia hanorana malefaka any Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana Andrahona. Mety arahan'ny herika ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Andrahona mitsitokotoko moa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny, toy izay koa ny faritra Melaky sy Boeny. Raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia tombanana mbola hanorana hatrany morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara iny andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra avaratra. Tombanana mbola hisy hatrany ny erika indraindray ao amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny faritra Alaotra Mangoro andrahona mitsitokotoko any amin'iny ilany avaratra andrefana iny, raha toa ka ny masoandro kosa ny hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Ny maripana vinavina ho an'ny andron'ny rahampitso, 8 hatramin'ny 18 degre maripana ho an'ny afovoantany, 25 hatramin'ny 30 ny aty amorontsiraka atsinanana, raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alarobia kosa dia tombanana mbola hitoetra hatrany ny erika ny vao maraina ho an'ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hanorana moa ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo Atsinanana ary Vatovavy. Hisinda miandalana moa izay ny takariva ny erika ho an'ny afovoantany izay fa Ny ambiny kosa dia tombanana hijanona ho maina amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 8 hatramin'ny 20 degre maripana ho an'ny afovoantany, 25 hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana raha toa ka 26 hatramin'ny 33 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alakamisy kosa dia hanorana miatoato ny vao maraina ho an'ny morontsirak'i Analanjirofo sy Atsinanana. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny atitany avaratra sy ny afovoantanin'i Madagasikara. Iny andrahona mitsitokotoko ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanana. Ny ambiny kosa moa dia ny masoandro no hibahan-toerana. Maripana ho an'ny andron'ny alakamisy, 4 degre maripana ho vinavina ambany indrindra ho an'ny afovoantany, 21 hatramin'ny 24 maripana ambony, 27 hatramin'ny 30 ny aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 26 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity, mamehy fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.